Tonga dia miala aty ambany. Ye président, voavidy vola marina ve ny HCC nahatonga an'ireny hoe didy nivoaka tany anisan'izay hoe nahatonga ny disadisa be teto amin'ny firenena? Misy tokoa ve Inona ny dikan'ilay pacte de responsabilité, Andriamatoa Filoha? Azafady. Azafady. Tsisy valiny, hein? Tena hoe nitsoaka tany ivelany ve nareo fa efa nahazo 7 milliards? Maninona kay raha tsy mametraka fanontaniana? Mametraka. Midika izany fa marina ilay zava-misy.